Tamatave mandrapatonga Antananarivo aty amizao ty. Ah izy fa zala grave e. Grave? Mampiteny ny moagna ozy zare mahay mikoragna. Azo atao aloha zany départ baka Sainte Marie zay. Baka Sainte Marie, niala avy ta Sainte Marie, nandalo Tamatave. Zay vao tonga Antananarivo. Tonga Antananarivo amizay. Araka ny hitantsika azy ity dia mpanakanto Boss manana harena no vahintsika ny eto amin'ny fandaharana Point Carré. Miarahaba anao ary ihany koa magnano fisaorana anao maventy mandalo Antananarivo eto nasainay dia namaly ny antso niangatsy fandaharana antsika zay. Miarahaba anao zahay Boss manana harena. Miarahaba anao Jean Luc dia miarahaba antsika jiaby magnaraka ny émission Point Carré. Dia eto moa zay tia fantatra bebe kokoa mikasika anao, mikasika ny mozika zegny ny ataon'izay mpanakanto Boss Mananarien izay. Dia ho antsika zegny ny mizaha zay dia mpanakanto zegny ny avy agny amin'ny faritra Antsinanana Analanjirofo zay. Agny tegna fiaviagna izay fa araka regninay dia efa agny Sainte Marie ny amin'ny fotoagna azy io ty. Ndao veregnantsika mihitsy ny amin'ny voalohany. Mpanakanto Boss Mananarien dika zegny avy Mananara. Avy Mananara ka. Mananara, teraka ta Mananara fa ny tany natombo zegny angamba volagniko ananjy a Tamatave, de efa nipetraka Tamatave de zao vao même pas un an za zao a Sainte Marie za mipetraka. Zegny e? Ah d'accord, de dika zay fa ela nialagna ta Mananara tagny? Fa ela nialagna ta Mananara ty fa ho avy 15 ans na 15 ans mahery kely. Ny amin'ny anarana, boss mananarien, le mananarien mety haiko hoe bon baka mananary dia nataony mananarien fa le boss boss ty zay inona avy ny boss ty? Dia anao nanapetaka boss satria malaza io boka hoe monsieur millionnaire sasany la manam-bola ndraikidraiky boss, inona avy le hoe boss ty mananarien? Ya, maro feky mipetraka fanontaniana zany avy an'le boss mananarien zany, le boss zegny tsy de za loatra nanapetraka izy avy eo zany fa ela, za mbola nadiniky. Karaha antsika zay karaha karaha anao keo zao ataoko ohatra ataoko hoe boss ny point carré. Boss ny émission test karakaraha zay. Za zegny nanomboka zay mbola nadinika zegny ohatra magnano foot regny. Zoma foot zay ohatra hoe capitaine efa tiatia mandraindray andraikitra karaha regny zegny de zay mahatonga mba nafana ampianarina ohatra hoe magnano chef de classe. Zay zay navian'le nanomboka hoe ah boss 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 de Nipetraka tamin'izay izy de misy artiste koa moa américain tegna atao aminazy nataoko le agnarana anahy tegna andesiko amin'izay le Rick Ross zany de boss de resaka karaha zay avy tamin'izay izy fa tsisy ay tsisy hoe boss hoe millionnaire non tsisy resaka zay fa reka azy avy amin'ny hoe tia milôlôha raha zany hoe président fa hoe izy boss zany hita mba miadiady aminazy de I Mananarien moa fanazavenao, teraka ta Mananara za mbô agnisan'ny mba fa anjara biriky amin'ny fankalazagna tanàgna koa zay le hoe indesiko le Mananarien. Mety misy olona avy Mananara zao mizaha antsika hoe ah io mpanakanto zegny baka aminay. Izy koa moa afaka zaraina ho an'ny mpi- mpizaha antsika koa zegny hoe taiza ny ataontsika hoe tegna ny quartier na koa ny tanànanareo ny agny Mananara agny boss. Mananara misy quartier atao Agnalampenja zay ho an'izay avy ta Mananara na ho an'izay raha agny, Agnalampenja zay agnarany. Centre ville izy tsisy tsy mahay zegny ary tsisy tsy mahay hoe ah ato ry boss mananareo mipetraka koa fa le za mandalo agny. Tiako hazavaigna hely koa satria ho anah manokana zao Tamatave, ah Tamatave izy koa andeha mananataka zay mahazo Tamatave de avy eo amizay magna- mahazo Fenerive-Est zay? Fenerive-Est, Soanierana-Ivongo. Zay vao eo amin'izay anao andeha Sainte Marie anao, mpita bateau andeha Mananara anao magnaraka RN 5. Magnaraka RN 5. Igny araiky lalagna fasika be igny, zay? Fasika miaro gôdra feky izy, efa mifangaro feky izy. Izy koa zay resaka mozika no koragnitsika. Nanomboka tamin'ny taogno firy eo Boss Mananarien no niditra tanatin'ny lamozika? Niditra tagnaty lamozika depuis 2008. 2008. Tamin'izay mbola rap, rap amin'ny sisisin-dalana regny, mbola vao miantraantra mandeha studio tegna rap zegny niantombohana taminazy. Zay depuis 2008 zay. Inona no narisika anao tamin'izay fotoagna zay fa hoe ao fa za Hagnano mpihira. Inona tonga zay? Tamin'ny fotoagna zay zay mbola tsy nieritreritra hoe hanjary mpihira fa mba te haregny karakôry feonahy ty miditra studio karaha hiran'ny olo aby. Mbola zegny izy tamin'izay fotoagna zay. Like raha mandeha studio regny frifrista, tandrignesagna mandraigny jusqu'à hariva amizay zegny feonahy zay. Zay fô zay le raha nahafaly tamizay de eo amizay zegny mahita le olo amizay vôlagna ha karaha manjarinjary tandrignesagna. Commence nitombo amizay nitombo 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 zay le ambition de Tapa-kevitra amin'izay taty afara zegny bon commence hidirana bebe kokoa raha ty karahan'zay izy. Izy koa mbola za sy mbola azonao honogno hoe ataontsika hoe ny hira tube zegny nampalaza anao tamin'izay fotoagna zay tamin'ny voalobolohany tagny. Ny raha tube tegna nahaizana anahy tamin'ny voaloham-boalohany zay à partir ny 2016, 2017 igny le tsy efanao de Sabina, Sabina Sabina igny surtout, igny zegny isan'ny tube le tegna nahafantaran'olo anazy. Tam'izay fotoagna zay. Tam'izay fotoagna zay. De izy koa amizay amin'ny izy manao zegny hoe resaka rap nanomboagna de miôva miôva teo izy, iny zany nahatonga anao fa hoe rap de avy eo somary nifangaro nidriky amin'ny mozika gasigasy kokoa, ino nahatonga zay choix zay? Ya, nahatonga an'izay choix zay zegny, matetiky bôka antegna mpihira zegny tsara zegny mipetraka alefanao zegny hira igny de anao zegny mitandregny feedback avy amin'olo. Le raha zegny tsara fa matetiky tsy tiako zay le maregny ah tsara ndraiky zegny fa tsy de miady aminay eo zany sasany nefa anao zegny mba tianao zegny mba hitombotombo koa zany le olo mankafy izy e. De ah zalahy zao, ke karakory zay de mandeha aminjay mandeha mandeha de ah Commence fusionnegna madinidinika amizay, le rap zany mipetraka fa aleo aminjay fusionnegna sady nisy moment zegny le afro trap zegny isan'ny tonga tamintsika ta Madagascar teto, tsisy tsy mahafantatra an'zany ray maso jery de hitako hoe ity volagniko sady tafiditra agnatin'le maha rap anazy zay no mety miady amin'olo de natao essai moa zegny izy mety tamin'ny mety izy de igny fogna amizay zegny mifamadibadika ake ndraiky karahan'zay le izy. Ho anay manokana somary azo lazaigna vitsivitsy ihany mpanakanto zegny hainay hoe baka amin'igny partie Mananara, même si anao baka Tamatave izy anao fa avy à Mananara tegna favianao, vitsivitsy. Ka ho anao manokana zegny, ino hitanao fa hoe technique zegny hainy nanagnanao na nahafahanao nagnapetraka hoe na dia efa misy mpanakanto maro samihafa eo fa tonga anao magnapetraka hoe ah ty mba misy mpanakanto vaovao, Boss Mananara agnaran'izay. Ino zay technique anagnanao? Ah surtout koa Izy moa tonga mpanakanto boss mananarien araka fizavanay izy zay ty Antananarivo aty izy zany presque hoe boss mananarien izy zany tsy nisy fotoagna hoe de fa izy zegny hiofo ino koa technique agnarina fa hoe mitana hoe voilà fa andeha na hiofo ny agnatin'ny mozika ty araka fahitanao izy. Bon le izy moa zegny voalohany aloha le izy zegny kabarin-jagnahary zay aloha voalohany de mazava ho azy de magnaraka an'izay koa le technique zegny mila mila maharitra Karaha zay volagniko aminao zay depuis 2008 e, commence mandehandeha studio, efa ty 2016 2017 ianao zay vao anao raha nefa fotoagna very tagnaty zay koa tsisy patience zay anao tamizay zegny tsy raha. De avy eo koa zegny le volanao ianao akeke fogna raha zegny, izy zegny manka amle style zay anao zany tsy de mila miala loatra amin'io zany le olo mankafy anao igny miaraka mitombo amin'igny zany zareo hoe eo fogna zany anao fa tsy raiky zany miôva mivadika magnano raha hafa mihitsy. Manjary départ à zéro anao amin'igny. Anao zegny maro misy gadona vaovao miboaka, nenao zegny tsy de ialanao loatra fa afa mibalibala ela izy balibalancenao fogna de anao amin'igny anao tsy de raiky le misaoty be avy eo anao tsy de raiky le latsaka ambany igny fa mipetraka fô zegny le maha izy anao zegny. Zay zegny le avy aminahy fa mety samby isany bôka teknikin'olo edy e, fa na zegny aminao koa zegny karaha zay hitako tegna mandray anazy. Io ty zao presque lamoziky zegny bôka eo fa matetiky manko ny olo efa mizara kale samby olo aby am raha zegny tiany hay. Ninahy zao hoe resaka mozika zegny tiako hay fa kanefa mety misy olo zegny ny mizaha antsika hoe waouh mba nisanjy lehilahy ty e, mba nagnano metimety lehilahy ty e, de ny amin'ny style ny fiakanjoany ndraiky tiako antonihana satria za nefa mizaha clip arakaraka ny hira zegny ndraikindraiky ny sanjinao any agnatin'ny clip de style-nao ve anao tompony mihitsy magnano io sa hoe Mety anazavanao zay. Ya, na zay fa zay za zegny fa ny principe-ko zegny za zany tsy de tia lamba araiky le maneriteregny le raha reo fa short short, tsisy t-shirt karakaraha zay avao zay. Karaha zay fa ohatra hoe atao slim, magnatao ihany ndraikindraiky fa sahirigny sahiragna be zay za. Sady ny tena zay tsy mila mampijaly ny tena. Mila tsy mampijaly igny libre tsara amin'igny ça va. Ya, karaha zay, karaha zay na manokagna edy fa tsy haiko mety misy olo ndraiky mety tsy raha karaha zay fa simple simple fa izy mba tsaratsara zahagna, ina simple simple kô tsara misanjy fogna arany. Basy fo io. Marigny. Olo masera lengany fo zay hoy izy nagnano sary hoe ah boss tsy agnarana fa juste miresaka lamoziky hita misanjy io fa mety boss fo koa anie izy ty mety Mister milliardaire raiky ty de magnaraka zay podianako amizay ny resaka mozika ah zay zao vao tsy ela teo nahita misy hiranao vonoboaka ohatran'ny hoe fisarahana tsy avy aminao ohatra zay raha Ya, tsy avy aminahy titre ny hira io, tsy avy aminahy izy. Ah, inona tonga iny inspiration raiky iny? Inspiration raiky zegny, inspiration tamin'ny studio taminay ta Tamatave teo, de mandeha zegny mandiniky hoe le raha zegny iarahana mandiniky amin'olo, ino ndraika zegny le mba le rythme ndraiky style metimety atao aminazy de atao zay ny kokoa ndao atao zay de ah aleo ndraiky ty mba testena ndraiky e. Izy zegny karazana mokon'olo fandinignan'olo telo zegny, agny misy ingahy amin'ny studio-nay zay, atao Steviano zay, de misy ingahy atao Rabekitamby zay, de za amizay, zahay telo zegny niaraka niketrika an'igny zegny de namboaka an'igny izy hoe Isaoragna Zagnahary vita soamantsara izy niboaka clip igny. Izy igny a? Izy koa zay mitandregny lamozikinao zay volaniko zegny hoe somary fusion zay zegny ny ataonao misy koa volaninay izy hoe karaha raha nitendregny fo jiaby agnatin'io ao. De anao amizay zay rehefa misy fotoagna sa hoe magnano fampisehoana maro samihafa, anao plutôt miaraka aty amin'ny mampiasa DJ sa hoe miaraka musicien complet satria izy koa mitandregny lamozikinao dia tegna hoe raha nitendregna zao tagnatin'izy tao. Zay mihitsy izy, za zegny magnano ka volaniko taminao tsy tiako zegny le satria aminay bôka ohatra anao avy Mananara jusqu'à Tamatave ohatra maro tanàgna maventy, anao andeha ambanivolo izy koa anao zegny andeha hagnano play back zegny anao mandalo amin'iregny zegny ah montsimontsiny zare mizaha anao karaha manao de zay mahatonga izy fusion io zegny kôfa milatsaka amin'ny partie agny za mandeha mitendry grand complet fa Efa mitany le mahazaka le showcase amizay zegny. Atao showcase. Atao showcase. Ka tsy manahirana ve zay le tena satria showcase de miaraka musicien koa bôka io koa. Tamin'ny voalohany izy somary nampanimpanahirana fa amizao zegny efa commence zatra koa zatra miandalana raha jiaby ianarana bôka. Miezaka antegna manifanina antegna zegny mba hamehezana le fahafaham-ponjare zegny tsy maintsy miezaka antegna. Taogno vaovao efa nisy hira zegny ny niboaka igny de azo lazaina mbola taogno vaovao sambatsika nitroatro koa ny taogno point carré ty. Ino ataontsika hoe ny projet ny raha zegny mety mbola ho avy ho an'i Boss Mananarien na ny Marikirikitra na ny mbola lavidavitra izy koa mba mety ambarantsika ho an'ny mpizaha-tsika. Bon, amin'ny taogno ty zegny antsika somary mihetsiketsika hely satria fa fa maromaro zegny niboaka tamin'ny taogno ty e, fa nisy clip roa angambany zay de mampody araiky fa Mbola mety fois trois an'izay izy mandra-pahatapitry ny taogno ty ka magnasa antsika mpankafy jiaby tsy hiala lavitra fa mety après deux semaines angamba fa nefa misy clip vaovao koa hiboaka ny audio moa fa tsy volagniny magnaraka zay elagnelagna aman-draha io le rythme anazy zegny fa fusion zay fa misy moment zegny magnano tegna rap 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 misy fotoagna ny fusion misy fotoagna somary mihetsiketsika karaha zay izy mifangafangaro eo avao dikan'izegny samy mahazo ny anjaranazy zegny na manomboka amin'ny zaza madiniky Jusqu'à amin'olo maventy. Faramparany tiako idirana, izy moa volaniko zay ny fotoana karaha ty koa afahagna mahafantatra mpanakanto fa surtout koa mba mifampizara antsika any agnatin'izay. Fizavan'i Boss manarina azy ve agnatin'ny resaka monde la musique ty? Izy koa tena tia laza ve? Moa ve ny talenta mahavita raha jiaby fa mila managna resaka moyen koa zao resaka vôla tiako volagnina. Ary surtout za te hanontany hoe araka fizavanao izy zegny ny amin'ny fotoagna zao ty surtout any amin'ny faritra misy anareo igny moa ve hoe ny mpanakanto zegny miady rery anao tompo zegny mampalaza tegnanao sa hoe misy ny tsy haiko asa fagnampiagna na nino ny agny aminareo agny? Ya, raha izy karaha zao gn'amaliako azy, raha izy taloha zay mbola ataoko hoe tam-partie tamin'ny 2015 mandeha agny izy, mety anao misy talenta karaha amizao karaha surtout aminay partie n'Atsinanana Analanjirofo fa maro be mana talenta, Tamin'ny fotoagna ndregny zegny mbola zegny vitsivitsy de mety mbola mety fa aminjao zegny talenta marafy maro mahay marigny miboaka re ta miboaka isan-taogno zegny mamboaka artiste vaovao efa commence sarotra aminjay zegny izy koa anao talenta igny fô satria zegny raha hainao igny hain'olo araiky ary koa raha eo dika zay tsy maintsy mipetraka ihany zegny le moyen aminjao zegny raha fahitako azy manoka raha anao talentanao fô marigny tsy maintsy misy talenta aloha anao au début amle raha andeha ataonao fa Raha talenta iny fotsiny tsy ampy fa tsy maintsy moyen zegny manosika izy amizao ny fahitako anazy. Fa raha 2015 nandeha tagny izy mbola satria zay mbola vitsivitsy fa karaha partie-nay agny amizao tegna na anao mahita isan-taogno tsy maintsy misy révélation vaovao fa ary boaka araiky mafy marigny zandry aby miboaka ake zay hoe mila mipetraka ihany le moyen amizao zegny fa le talenta zay tsara talenta fa tsy mahampy izy amizao koa tegna raha moyen zegny tsara mipetraka ihany. Tapany farany misy antsika. Araiky ity zegny somary fagnontaniagna ya sa eny valiny mety afaka azavainao ndraiky hely fô. Ny antoniagna magnaraka zegny ny agnatin'izay question tsika azo lazaina hoe question réponse araiky ity tonga de mamaly fô anao araka fizavanao izy. Boss manaref fizavanao izy ilaigna sa tsy ilaigna manager? Ilaigna ka. Fôtony? Izy karaha le navaliako tamin'ny question teo igny, amin'izao zay fa tsy tsy vitan'ny talenta fa fa tsy maintsy mila misy olo zay mba mi-couvre anao na io resaka moyen na resaka relation koa, ilaigna le manager. Boss Mananarien, choqué sa live no tegna mampalaizy anao? Za amin'izao live no tegna mampalaizy za amin'izao. Live. Boss Mananarien, Izy koa anao isan'ny tsara be kino mampalezilaizy anao magnano chemise sa t-shirt? T-shirt. Ok. Lunette sa casquette sa sa satroka karaha ataonao io? Tegna tianao? Satroka karaha ty tegna mampalaizy. Ok. Couleur préférée-nao? Bleu. Satria? Tsy haiko fa karaha hitako za zegny kôfa magnatao raha bleu hitako karaha magneva fô. Zay za kôfa magnatao bleu Zegny. tegna hitako mety aminahy kôfa bleu. Faramparany agnisan'ny andraisan'ny maro ihany koa rehefa misy vahiny mandalo karaha ty, Boss Mananarien, Befarahy sa tia magnangy Mamaraha? Befarahy. Fôtony? Tsy tia tambatambatra amin'ny manafo feky zay vao Zay ny namana ataontsika tagnatin'ny fandaharana Point Carré ty niany izay. Ah mbola misy tavela koa. Boss Mananarien, volamena sa volafotsy tiatianao? Volamena. Satria? Volamena zay mba mba magnambignambigny e. Ah, amin'igny boss tsara bika. Ny hafatra anao ho an'ny mpizahantsika Boss Mananarien fandalovanao ny Point Carré. Ya. Voalohany aloha misaotra betsaka anareo ny avy tamin'ny Point Carré, misaotra an'i Jean-Luc, misaotra ny ekipa jiaby nagnatosa émission ty dia misaotra antsika jiaby magnaraka agny. Dia ny hafatra moa zegny magnasa antsika tsy halavitra ny page-n'ny Boss Mananarien fa maro nouveauté ntsika hiboaka na clip na audio dia amin'ny maha rythme-n'ny Boss Mananarien ny ahafantarantsika ananjy zay dia ho avy nouveauté ntsika fa tsy ho ela. Misaotra antsika jiaby. Zay fantanaovan'i Boss Mananarien teto amin'ny fandaharana antsika ty zay izy volagny zay hoe rehefa boss zay dia samby olona maha boss izy hitantsika lamozikinazy maha boss izy zay mazava ho azy ihany koa isaorana izy nitsidika antsika teto amin'ny Point Carré ary mazava ho azy izy koa misy ny vaovao magnaraka zay mikasika izy dia ho zaraigna amintsika eto ihany koa ka dia omentsika fotoagna zay ho an'ny magnaraka koa mazanay kopatakana manokana ho antsika jiaby ny aty amin'ny faritra Antsinanana ho antsika jiaby ny aty amin'ny faritra Analanjirofo zay ho an'ny magnaraka koa veloma Boss Mananarien veloma ho an'ny magnaraka koa. Kina sitraponao ty alapaka za ndraiky amianao défaut Tsy haiko asambaranao fa na za raiky fô mily rato Take tsisy nanao raha nafanao nandeha tan-tsitrapo Ke za miala tsigny e Te hipody anao nefa place nakaty fa engagé Kôfa nahazo facebook na dekale fa tsy voaloky Sao anao lasa nandeha boky satria anao nagnankera mbola tsy voky Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay na misarika antsika Tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay na misarika antsika. Toetranao tsy manjary tsy azo atokisagna zegny tsy azo ilavigny e Mbô niezaka zaho nankatia fô sendra anao mihitsy saro-tiavigny e Natao tambitamby namiagna kale tsisy tsy azoko zay raha nilaigny Fa tsy nikoa mbola niala maigny satria anao tsy nandiniky ny hamaregna Tsy fantanao marigny boss e Mampiasy fôna tsy amy sauce e Mbola tsy ampafirina omby nasesika vily à gauche à droite e Samba tsara na ma MPR Defa ny masoko na efa kera Vitra tsara ko mbola en'olo Mipody amina efa tsy efan'olo Kôfa nahazo Facebook Na dekale fa tsy voaloky Sao anao lasa nandeha boky Satria anao nagnankera mbola tsy voky Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay na misarika antsika Tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay na misarika antsika. Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy aminay na misarika antsika Tsy avy aminay Tsy avy aminay e Miala tsigny fô tsy avy aminay Tsy avy. atsika. Divino on the track.